Amin'ny klasy toko faly marabantsika rehetra tonga soa indray eto amin'ny fandaharana journal de l'économie amin'ny tianio ity ary manasanao anaraka izany hatramin'ny farany. Nidina ny tany arikarena malagasy ny taona 2024 raha ampitahaina tamin'ny taona 2024. Ny mikasikasika an'izay indray no hitondrana fanadihadiana aminao ary andraisana vahiny ato amin'ity fandaharana ity ary hitantsika ao anatin'izay ny antony fidinan'io sy ny entina ny fiatraikan'izay eo amin'ny tontolon'ny toe-karena amin'ny ankabeny isan'ny teboka ny vohitra tao anatin'ny tatrana avoaka ny banky iray isam-pirenena moa izay ary teboka maromaro no mila hatsaraina raha ny fanazavana fana manarina izay aro avy hatrany fanadihadiana. Namoaka tatitra momba ny toe-karena Madagasikara ny banky iray isam-pirenena ny herinandro lasa teo. Notsindriny tamin'izany fa ny hena ny tany arikarena malagasy ny taona 2024 raha mitahaina ny taona 2024. 5,1 ny tany arikarena ny taona 2024 raha toka tafidina meherin'ny 400 ny folo volana voalohan'ny taona 2024 ny diavina hatreto. Azo arenina anefa izany raha ny fanazavana. Anankitelo principal ny voalohany aloha ny lutte contre la corruption. Io zany tena manimba be ny économie ary tena tokony atao mihitsy ny vaindohan-draha atao tokony prioritaire mihitsy ny lutte contre la corruption. Ny faharoa dia ny formation dia tena problema hita ny rehetrarehetra dia hoe problema na personnel qualifié. Ny offre de formation eto amintsika zany tsy tena ohatrany hoe compatible amin'ny demande au niveau de l'entreprise. Dia koa zany misy effort be dia be mihitsy tokony atao eto Madagasikara amina formation amin'ny sehatra rehetrarehetra. Ary ny fahatelo ny fahitako azy dia ny problema énergétique. Zany hoe ianao zany tsy afaka manodina industria raha vao tsy misy électricité na amin'ny secteur primaire io na secondaire io na tertiaire io dia mila énergie foana. Raha ny tatrana avoaka ny banky iray isam-pirenena hatrany isan'ny teboka mila tsarain'ny fanjakana ny fanomezana ny sehatry ny tsy miankina. Eo ihany koa ny famoronana asa sy ny fanomezana tosika ny fampiasam-bola ary ny fananana tahirim-bola entina amin'ny atrika ny tsy ampoizina. Ireo rehetra ireo izay tafiditra tanteraka amin'ny vina napetraky ny filohan'ny repoblika ary tafiditra ao anatin'ny politika ny ankabeny fanjakana. Vinavinany tsara kosa ny arikarena vaobe raha ny ato anatin'ny roa taona manaraka no jerena. Mbola azo atao tsara ihany koa raha ny fanazavana ny manatratra ny tanjony izay ny fampiankarana ny arikarena ho 5,700 ny taona 2024 raika amby 2024. Araka ny nambarako teo dia andray vehentsika ato amin'ny fandaharana i Andriamatoa Rahery Velo Nathan izay toe-karena faly mahabanao tonga soa ato amin'ny journal de l'économie. Fantaniko voalohany avy hatrany nisy an'iny antotanisana hoe tatitra navoaka ny banky iray isam-pirenena iny inona avy hatrany moa zany ny andikatsika an'izay tatitra navoaka an'izay. Teboka anankitelo raha bangona ny zavatra andresahany ry zareo en banque mondiale tamin'ny alalan'iny tatitra iny. Ny voalohany dia ny fidinany taux de croissance zany ho lasa 4,7% raha 5,1% izy tamin'ny taona lasa. Ny teboka faharoa dia mahakasika ny fomba fitantanana ny budget de l'État zany na ny vola eo am-pelatanan'ny fanjakana mba ahafahana mety mifehy raha sanatria misy ny tampoka. Ary ny teboka fahatelo dia ny misehatra ny fandrarahana mba iroso misimisy kokoa makany amin'ny fifaninanana madio. Ahoana ny fahitana an'izay hoe mety fiatraikan'izay fiainan'ny arikarenany eto amin'ny firenena izay? Tsy tena zavatra vaovao be io satria voalohany aloha iainantsika andavanandro io, na ny mpamokatra na ny mpandraraha na ny mpanjifa na ny mpisehatra hafa dia miaina an'io andavanandro. Nivadika ho taremarika fotsiny izy rehefa navoaka ny zareo tao amin'ny banky iray isam-pirenena zany fa zavatra iainantsika andavanandro io. Raha ny fiainan'ilay taux de croissance antsika kely ihany, zany hoe raha hoay stagnation ilay izy fa tsy tena fiainana be. Ny fiatraikany zany hoe mitovitovy amin'ny zava-nisy tamin'ny faraparan'ny taona ny zava-misy iainantsika amin'izao raha ny sehatry ny fandrosoan'ny toe-karena. Ny mampatahotra fotsiny raha mitohy mikorosofahana ilay izy
izay no manahirana fa raha ny situation amin'izao zany zava-misy amin'izao a tsy mifanalavitra amin'ny zava-misy tamin'ny fiandohan'ny taona iarahantsika mahita zany. Ny anton'iny fienahana iny dia ny fiankinan-dohantsika amin'ny toe-karena iraisam-pirenena. Eo moa ny fanondranantsika lavanilina izay miena kokoa ny vidiny eo amin'ny tsena iraisam-pirenena, eo ihany koa ny nickel tazana izany. Eo ihany koa nefany ny fiankinan-dohantsika amin'ny fanafarana solika ohatra izay miakatra ny vidiny noho ny olana géopolitika izay misy any Moyen-Orient. Eo ihany koa ny fiankinan-dohantsika amin'ny fanafarana entana, ny importation zany. Reny rehetrarehetra reny dia miatraika aty amin'ny toe-karentsika amin'ny famokarana eto an-toerana rehefa misy ny fienana eo anivon'ny tsena iraisam-pirenena ho an'ny volume d'exportation ahondratsika zany dia mazava ho azy miatraika aty amin'ny toe-karentsika. Hitantsika zao ohatra ny ady ara-ekonomika raha zay na zay sokajiana azy eo amin'ireo firenendehibe i Chine sy États-Unis. Isika nefa dia manondrana 520% ny vokatra ahondratsika dia mandeha any amin'ireo firenena anankiroa ireo. Zany hoe rehefa misy ny limitation na misy ny fiakaran'ny ny barrière tarifaire miditra any amina firenena anankiray mampiena ny fanondranana avy any Chine makany États-Unis ohatra na ny mifanohatra dia tsy maintsy miatraika aty amintsika izay mpanondrana matière première akora fototra makany amin'ireo firenendehibe ireo. Isan'ny teboka lehibe nyresanao teo ny resaka hoe famokarana sy ny hoe fanondranana araka nambaranao teo. Eo ihany koa ny fanjifana. Mety hoe inona ny enjeu an'izay ao anatin'ny tontolon'ity arika-reny ity? Ny résilience ny toe-karena malagasy zany ambany dia ambany. Raha misy sanatria misy choc avy any ivelany zany dia tonga dia miatraika mivantana aty amintsika, mampiakatra ny vidin'entana na mampiena ny fahefa-mividiny ny mpanjifa malagasy. Eo ihany koa ny mety fiankinan-dohantsika amina zavatra vitsivitsy, vokatra vitsivitsy no ahondrantsika makany. Raha misy ny fitotonganan'ny vidiny ireny miatraika mivantana aty amin'ny famokarana atao amintsika izay. Mazava ho azy anefa fa mamelona orinasa, mamelona tokantrano ary fidiram-bola ho an'ny fanjakana ireo orinasa malagasy izay mamokatra makany ivelany. Eo ihany koa raha toa ka mitombo na zay ny tendance mahazatra miakatra foana ny vidin'ny entana eo amin'ny tsena iraisam-pirenena. Isika izay manafatra an'ireo raha miakatra iny zany dia tsy maintsy mitady devise betsabetsaka koa isika dia miatraika any amin'ny ariary ihany koa iny zany rehefa avy eo dia rahantsika malala ny fiatraikan'izay any amin'ny toe-karentsika somary vulnérable zany ny toe-karena malagasy manoloana an'izay place misy atsika eo anatrehan'ny tsena iraisam-pirenena na ny toe-karena iraisam-pirenena. Zany hoe tsika dia consommateur raha ny tena importateur raha tena bangona tokana zany fa ny production atsika izay ahondrantsika tena vitsy. Ahoana indray ny vahaolana manoloana an'ireo izay hoe mampidina an'izay arika-renan'ny Madagasikara izay inona ny vahaolana zany sy tokony hojeren'ny fitondram-panjakana manoloana izay? Vahaolana dia efa eo ambavan'ireo mpiantsehatra na ny mpandraharaha zany na ny mpanjifa na ny mpampiasa vola na zay teknisianina mpanaraka ny toe-karena malagasy zany ny fampiroboroboana ny asa fandraharahana. Eo aloha mba ampihenana ny fiankinan-dohantsika any ivelany amin'ny zavatra jifaina. Eo ihany koa mba ahafahantsika mampitombo an'ilay valeur ajoutée izay miditra any amin'ny kitapon'ny tsirairay avy, miditra any amin'ny kitapon'ny mpamokatra na ilay mpiasa zany, miditra any anaty kitapony any anaty paosin'ny mpandraharaha ary miditra any amin'ny kitapom-bola mpanjakana. Efa nisy ny zavatra napetraky ny fanjakana tsindriko manokana ny loi sur le développement industriel de Madagascar. Ao anatin'io zany misy an'ilay hoe Fonds national
du développement industriel, misy an'ilay hoe agence nationale du développement de l'industrie. Ireny zany a dia sehatra manome tosika, manome vahana ny asa famokarana eto Madagasikara. Ary za dia miray tendro sy mitovy hevitra amin'ny mpandinika maro milaza hoe ny industrialisation no anisany mahatafavoaka ny firenena anankiray. Angamba ny exemple maro, ohatra maro no azontsika raisina amin'ireo firenena izay nanana ny fandrosoany. Eo ihany koa ny resaka fampiroboroboana ny fifaninanana aradrariny na le hoe concurrence zany mba hialana amin'ilay concurrence déloyale. Mila miroso makany amin'ny fiarovana kokoa an'ireo orinasa mpamokatra eto an-toerana na ireo orinasa mpamokatra mijoro ara-dalàna, satria io zavatra io dia manimba ny vokatra ataon'izy ireo, manimba ny fivoaran'izy ireo, fa ihany koa lasa manapaka ilay fahamamokatra eto an-toerana izay azontsika jifaina hialana amin'ilay fanafarana entana lava reny makany avy any ivelany zany. Inona ny afaka resana mikasika an'izay hoe industrialisation zay izay isany miteboka ny resanao teo hoe isan'ny vahaolana manoloana ny toe-karen'i Madagasikara, ahoana ny atratrara Madagasikara izay tanjon'izay? Ny industrialisation amiko a processus ngeza be. Ao anatin'izany a miara-mirona moa zany raha zay ny azoko ilazana azy a, hatrany amin'ny asa fikarohana, hatrany amin'ny fanabeazana, satria mila manabe, mila mampianatra tanora ho lasa industriel, ho lasa technicien industriel, mety miasa amin'ny sehatra maro, satria ny industrie tsy voatery asa famokarana ihany fa na ny financement an'io ary, zany hoe ny fampindramam-bola, ny secteur bancaire, na ny secteur ny énergie, na ny secteur ny communication, na ny secteur ny télécommunication, raha tsy laza afa-tsy ireo zany dia mifandray tendro amin'ny resaka industrialisation. Eo ihany koa ny fikarohana, satria ny industrialisation innovation no mitondra azy, no mitarika azy, dia any anatin'ny asa fikarohana tokony hifandray tendro mametraka ny mpandrarazany ho ampovoan'izay rehetrarehetra zay. Efa mizotra makany ve tsika amin'izao fotoana izao raha ny fahitanareo? Za manokana mahita ny fampiarana na ny famoahana ny décret d'application an'io LDIM io no point de départ ho an'ny industrialisation eto Madagasikara. Inona ohatra ny voarakitra ao anatin'izay lalàna izay? Anisan'ny voarakitra ao anatin'io ilay zavatra anankiroa izay tena goavana andrandray ny mpandraraha teo. Ny Fonds national, ny tahirim-bola pirenena ho fanohanana ny industria malagasy. Eo ihany koa ny agence nationale de développement de l'industrie. Ireo zany dia azo lazaina hoe andry lehibe anankiroa hifaharan'ny développement industriel, satria mipetraka foana ny problème na financement, mipetraka foana ny problème na accompagnement na teknika io na juridika ho an'izany industrialisation zany. Araka nambarako teo, tsy zavatra vita ao anatina heritaona na roa taona. Processus na industrialisation zany roapolo taona farafahakeliny. Hitantsika zany tamin'ny tantaran'ny firenena nanana industrie voalohany teto an-tany, ny Grande-Bretagne. Zany hoe zavatra processus à long terme ary mandeha tsikelikely io zavatra io, fa amiko ireo zavatra anankiroa ireo ny tsara tsindriana. Raha fehezina zany dia inona avy ireo hevitra lehibe ao anatin'izay azo tsoahana tamin'ny tatitra navoakan'ny banky iraisam-pirenena iny sy ny ahafahan'i Madagasikara manarina an'izay? Toromarika na aloha tsy ataoko hoe toromarika fa torohevitra, toro omena ny fanjakana, recommandation omena ny fanjakana zany izy iny mba ahafahany manosika kokoa ny fandrarahana voalohany amin'ny alalan'ny fampanjakana ny fifaninanana madio. Zay zany no ambarao. Eo ihany koa ny tosika samihafa ilain'ny asa fandrarahana eto Madagasikara. Anisan'izany ohatra ny tokony analalana misimisy kokoa ny tsenan'ny fizarana solika, ny tsenan'ny télécommunication, ny tsenan'ny
fampindramam-bola ireo dia manosika rehefa misy ny concurrence rehefa misy ny fifaninanana madio dia mihatsara ho azy ny toe-karena mihatsara ho azy ny zavatra atolotry ny mpandrarà miroso makany amin'ny innovation zay zavatra zay misy vidiny ny mpiasa sy ny mpandrarà no mahazo tombony fa indrindrindrindra ny mpanjifa. Anisan'ny zavatra naroso ihany koa ny fanatsarana na ny fieverana ny fomba ametrahana n'ilay dépense fiscale satria raha ny fahitana azy dia tsy efficace loatra ilay dépense fiscale tsy misy fiatraikany loatra ny amin'ny fampidiram-bola ho amin'ny fanjakana kanefa ny anisany tena iankinan-doha ary mampihena ny dépendance atsika amin'ny avy any ivelany ny fananantsika vola miditra avy eto an-toerana amin'ny alalan'ny hetra sy ny aba betsabetsaka kokoa. Andra ny mila mitady hevitra ny fanjakana hanatsarana ny fomba fanangonana ny hetra sy ny aba satria Madagasikara dia firenena anisany manana taux de couverture fiscale ambany dia ambany raha mihoatra amin'ireo firenena rehetra maneran'izao. Misy vola very zany avy amin'ny misy vola tokony hiditra amin'ny fanjakana nefa very vokatry ny inefficacité an'ilay dépense fiscale. Efa izay fanazavan'izay ankasitrahany ianao nanaiky ny vahiny teto amin'ny fandaharana journal de l'économie mankasitraka antsika rehetra ihany koa nanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany ny tenako dia mametraka ny veloma amin'ny manaraka indray veloma tompoko.